Salamo fa 17 Fivavaka Davida. Tompo, mianono ny rariny, mandrenesa ny fitarainako, atonga ilany ny sofinao amin'ny fivavako, avy amin'ny olotra tsy misy fitaka. Ivoaka avy eo anatrehanao ny fitsaranahy, ny masonao hijery marina. Ny zato hoetra ny foky ianao, na mantatra ahy noho ny alina. Ny zato hoetra ahy tamimeny ianao, fa tsy nahita na inona na inona. Ny vavako tsy hafa noho ny eritreritro. Ny amin'ny asan'ny olona dia ny tenin'ny olotrao no nitandremako, tsy ho amin'ny lalan'ny mpanao ankeriny. Ny diako maharitra eo amin'ny lalanao, tsy solafaka ny tongotro. Izaho miantso anao, ka mamaly ahy ianao. Andriamanitro, atonga ilano amiko ny sofinao, ka eno ny teniko. Ataovy mahagaga ny famindraponao, ny mpamonjy amin'ny tananao ankavanana izay olona miaraka aminao, mba tsy ho azo ny fahavalo. Arovy tahaka ny anakandriamaso ao, afeno ao ambanin'ny aliko ny elatrao, mba tsy ho azo ny ratsy fanahy izay mampahory ahy, dia ny fahavaloko masika izay manodidina ahy. Efa mirimbelona izy, teny miavinavina no alohaky ny vavany. Manodidina anay amin'ny lelanay ankehitriny izy, vandrininy apotrany amin'ny tany izahay. Ny fijery azy dia tahaka ny ona nona ta amiravira, sy tahaka ny ona tanora mamitsaka ao am-pierena. Mitsangana Tompo, sakano izy, ary pao izy, vonjeo amin'ny sabatrao ny fanahiko, tsy ho azo ny ratsy fanahy. Vonjeo amin'ny tananao ao Tompo, mba tsy ho azo ny olona izao tontolo izao, izay manana ny anjarany amin'izao fiainana izao, sady fenonao ny arenao ny kibony. Maro anaka izy, dia mamela ny fananany be ho an'ny zanany madinika. Fa izao kosa dia aoka ahita ny tavanao amin'ny fahamarinana, aoka ny endrikao no ahafa-po ahy raha mifo.